Viva 98.8. Tupulasi tupuva vianka falina no yarabana tsikareit amniti Antoine Ruiti ni fitona hoan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny onjapeo viva taina andremiafy no etsy amin'ny lafiny teknika fetrarako tondrasoa manolotra ny vaovao amintsika manasa anao ary hanaraka ny fitona hatramin'ny farany. Atonatin'ity vampalalam-baovao ity dia manambahiny ny fotoanantsika izay andriamatora kotomamonjy Jean Max mpikambana eo anivon'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita no sady filohan'ny vondrona parlementaire UDR fanovana ao anatin'izany filan-kevitra ambonin'ny tetezamita izany ny lafin'ny politika sy ny raharaham-pirenena no horesahana sy ifampiresahana amin'n'ity filohan'ny vondrona parlementaire UDR ity fa ny anomboantsika ny vaovao aloha melohan'ny idirana amin'izay lafin'ny politika izay ny vaovaon'ny toekarena tafiditra ao anatin'ny fitadiavana ny fiaramanidina isolo ny fiaramanidinny Air Italia amin'izao fotoana izao ny orinasa malagasy Air Madagascar. Raha ny fantatra tamin'n'ity androany ity dia ny orinasa Réunionnaise Air Austral no anampy an'ny Air Madagascar amin'ny fampindramana ny iray amin'ireo fiaramanidiny ny 30 sy ny raika amin'ny 30 ny volana aogosta ho avy izao hitatitra ny mpandeha ny Air Madagascar iazo an'ny Paris Roissy. Boeing 777-200ER ity fiaramanidina ho ampiasain'ny orinasa Air Madagascar izay any Air Austral ity. Raha ny vaovao ihany dia mety ho ny fiaramanidina izany orinasa Réunionnaise izany no fain'ny Air Madagascar fiaramanidina roa isolony any Air Italia. Raha ny nafantarana azy dia tokony ho tapitra tamin'nyity volana aogosta ity ny fifanarahana teo amin'ny orinasa Air Italia sy Air Madagascar momba ny anofahan'ny Air Madagascar ny boinina iray anyity orinasa italiana ity. Marihana fa ataorina ny tsy nahafahan'ny fiaramanidina roa ny Air Madagascar nisidina intsony ny lanitry Eropa dia voatery nanofa ny fiaramanidiny Air Italia ny kompanie mpitaterana malagasy. Sarotra ny fomba nentina nytadiavana ny fiaramanidina ho an'izany kompanie mpitaterana Air Madagascar izany indrindra amin'izao vanim-potoana mabetsaka ny mpizahantany mivezivezy manerana n'izao tontolo izao. Eo ihany koa ny tsy maintsy nijerena manokana nikasika ny ofa ny fiaramanidina izany hoe nijery izay moramora kokoa ny orinasa Air Madagascar ka tsy afantiantoka azy. Ny fifanarahana akmi no every ny Air Madagascar fa mety aminy izay notadiavina tamin'ireo fifanarahana sy fifampiresahana tamin'ireo kompanie mpitanterana maro. Treto aloha izany dia mbola tsy fantatra ny votoatiny ity fifanarahana amin'ny Air Austral ity ary mbola andrasana ihany koa ny fanazavana avy amin'ny mpitantana ny Air Madagascar momba ity vaovao mikasika ny fanofana ny fiaramanidina ny Air Austral ity. Eo amin'izay maresaky ny toekarena izay ihany dia manao mamitahiraka any ivelany amin'izao fotoana izao ny prime ministra lehiben'ny governementa arahan'ireo ministra roa ao anatin'izany governementa izany dia ny ministra ny arena kibonytany sy ny solika ary ny ministra ny raharaham-bahiny ramatoa Yvette Sila any Amerika izany hoe any Etats-Unis no misy izay iraka ataon'ny prime ministra lehiben'ny governementa izay. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny solika sy ny arena kibontany dia androany no atolotra amin'ny fomba ofisialy any amin'ny birao ny firenena mikambana New York ny dossier Madagascar mikasika ny fangatahana ny fanitarana ny rambotany andranomasina any atsimon'ny nosina ilay antsoina hoe demande d'extension de la limite extérieure du plateau continental de l'extrême sud de Madagascar. Misy komisiona manokana mandinika izany ka ny prime ministre lehiben'ny governementa Albert Camus Vital miaraka amin'ny ministre ny arena kibonytany sy ny solika Mamiratovo Malala ny ministre ny raharaham-bahiny Yvette Sila sy ireo teknisiana maromaro no any an-toerana manohana ity dossier ny Madagasikara ity. Mirefy 700 sy enala sy 800 kilometatra toradroa ity fanitarana angatahan'ny Madagasikara ity ary ny fisin'ny arena andranomasina sy akibonytany no tombontsoa lehibe mety ho azontsika amin'ny fanitarana. Raha ny vinavina tamin'ny taona 2000 dia petrola tsy lasaky ny ray faingo telo amin'ny 20 miliara tonna sy gaz 50 sy 100 metatra toratelo no mety ho vokatra azo avy amin'izany. Efa tamin'ny taona 2000 izany hoe folo taona lasa izay Madagasikara
no nanao sony ny fifanarahana ny firenena mikambana mikasika ny famerana ny sisitany an-dranomasina nalay antsoina hoe convention des nations unies sur le droit de la mer. Mahagaga arak'izany ny nahatonga ireo mpitondra teo aloha tsirotitra tamin'ity arembe ho an'ny Madagasikara ity. Tsara tsipihana ihany koa fa manaiky ifampiraharaha amin'ny mpitondra ny tetezamita ny firenena mikambana mikasika ity raharaha lehibe izay isan'ny antondia ny premier ministre lehibe ny gouvernement miaraka amin'ireo mpikambana eo anivon'ny eo anivon'ny gouvernement any Amerika any Etats-Unis ity tafiditra ao anatin'izay fanitarana ny sisiny ranomasin'ny Madagasikara any amin'ny tapany atsimo izay. Eo amin'ny lafiny sosialy faritra sy lalakely maro atao amin'ny fokontany Ambotsiry etsy Ambotsiry no misy andro zinjiro tsy misy takamoa nefa tsy mirehitra amin'ny fotoana ilana azy izany hoe amin'ny andro maizina. Nambaran'ireo mponina teny an-toerana nefa fa matetika ireny jiro mirehitra ireny mandrapahariva'ny andro ary maty kosa rehefa maizina ny andro izany hoe amin'ny fotoana tsy ilana azy de mirehitra ny jiro saingy rehefa ariva sy alina kosa ny andro de tsy misy izay fanazavana ny lalana eny Ambotsiry izay tranga izay ambarany sefokotany fa antony mety mahatonga ireo jiron-dalana ireo simba vetivety ny firehetany izany mandritra ny tontolon'ny andro. Isan'ireo lalakely hiaran'ny tsy fandehanany jiro ohatra ny eny amin'ny izay lalana manamorona any Ambotsiry izay vao mipaika ny ariva hoy ny mponina izay manamorona izany lalana izany dia manjaka ireo jiolam-panendaka noho ny tsy firehetany jiro eny amin'ireny andrinjiro napetraky ny jirama ireny. Ambarany lehibe ny fokontany Ambotsiry fa efa nisy mihitsy ny fanadidiana nataon'izy ireo hitsirihana ireo andrinjiro tsy mandeha mba ahafahana manao tatitry ny anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra any amin'ny jirama ary matetika izy ireo no manao fangatahana ijerena ireo fahasimbana samihafa vokatr'izay tsy fisin'ny jiro sy ny takamo eny amin'ireo andrinjiro eny Ambotsiry izay. Arantsika tahaka izao ny fanazavana avy amin'ny lehibe ny fokontany Ambotsiry Andriamatoa Andriamahefa Ranjaka Fenoaja. Voalohany aloha zany a misy karazany telo eo ngambany mipetraky ny poteau dia misy ireo poteau a izay tsy misy jiro mihitsiny dia any amin'ny faritra hafa zany tena natokana ao amin'izay mihitsiny hoe maizina mandrakariva ary eo ndray ny poteau a izay misy jiro fa na io zany a tsy misy sokla tsy misy lampy zany tsy misy lampy ihany koa ary eo ndray ny fahatelo a misy koa ny poteau a saingy mitongilana ireny zany a no karazany misy eto amin'ny fokontany. Mikasika an'le hoe mijiro mirehitra isan'andro a tena misy ary zay ary manao reo marika hoe mety ho zay ngamba mahatonga an'le jiro a matetika maty satria mirehitra foana na andro na alina de mety a tsy ateza le izy. Izay zao a nisy etude nataonay mihitsiny fa misy vita plan zany ato amin'ny fokontany ireo karazana jiro misy eto ireo efa hatramin'ny hery zany efa nanao an'izany réclamation zany fa ndreo novelomant ngamba ny tokony ataondray zao. Jirama kosa ny aloha dia tonga matetitetika ihany zareo a saika matetika miteto ny faritra mihitsiny fa ny anay kosa ny aloha raha ny fandrinay dia tokony misy visite sistematika zany hoe tsy tokony hiandry ny réclamation ny fokontany satria matetika zany dia misy ny problema amin'ny fandriam-pahalemana ka rehefa tsy tonga ara-potoana zany a ny jirama manao ny maintenance dia sahirana amin'ny fokontany rehefa maizina ny andro. Misy tokoa ny taraina indrindraindrindra le poteau le menjery ireny zany le mitongilana atoato moa zany zao a dia mety isy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny kommune satria misy lalakely zay namboarinay miaraka amin'ny kommune dia ny kommune moa de zay e tsy maintsy mirehitra ny jiro a lalana koa vita dia misy dingana zany a voataona ihany koa atoato. Fokontany Ambotsiry amin'ny velatra be satria zarain'ny lalam-pirenena ireny trois iny dia misy zany a
ny atsimo sy ny andrefana sy ny atsinanana ary ny zavatra hitanay dia zao ny atiampivoatanana somary milamindamina ihany faly any amin'ny sisiny a no ohatrany salamin'ny hoe tany lavitra andriana zay zany ny olana ny ambodisiry mikasika izay tsy firehetany andronjiro izay efa eo amin'izay lafiny sosialy izay ihany dia mbola mitohy zany amin'izao fotoana izao ny fifanolanana misy eo amin'ny roponina eny ampandrana vohibola eny fokotany telo no voakasika ao anatin'ity fifanolanana amin'ny resaka tany ity orinasa sinoa iray no mikasa ny ame fitamboa ny lalam-pokon'olona efa nanomboka hatrany amin'ny repoblika voalohany raha ny fanazavana ireo mponina etsy amin'ny EPP etsy manodidina ny EPP vohibola izany ity lalana ity dia antsoiny amin'ny hoe rue 33 de la vallée de l'est izay nanomboka tany amin'ny taona dimy sy roa arivo tany no efa nofefeny izany orinasa sinoa izany kanefa dia nangatahny ireo mponina ny amerenana azy satria dia fokotany telo no mampiasa ity toerana ity ity ampahatany ity ho lalam-pokon'olona araka izany ary efa nisy ny fifanarahana teo amin'izany orinasa sinoa izany sy ireo fokotany fa homena ampahantany telo metatra eo eo ireto fokotany ireto mba anajana izay lalam-pokon'olona izay tsy mety amin'ireo mponina eny amin'ny faritra eny anefa ny telo metatra satria everin'izy ireo fa hivadika ho lalana fierenin'ny jiolahy ary ho fanakanan-dalana ataon'ireo jiolahy izany lalana telo metatra izany ka angatahan'izy ireo ny tsy hanorenany izany orinasa sinoa izany mihitsy ity tamboa izay mety amefy ny lalam-pokon'olona ity marihana fa mponina misa eny amin'ny telopolo sy dimanjato no efa nanangona sony ary mitakiny amin'ny amerenana izany lalam-pokon'olona etsy amin'ny akaiky ny EPP etsy vohibola izany iverana antsika ny lafiny politika araka ny efa nambara teo dia manana vahiny ny sampany fampalalam-baovao an'ny onjam-peo vivahy amin'n'ity antoandro ity andriamatoa Rakoto Mamonjy Jean Max izay filohan'ny vondrona parlementaire UDR fanovana ao anatin'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamity izy ihany koa dia isan'ireo mpikambana ao anatin'ny antoko leader fanilo ny maheto azy misimisy kokoa nefa dia izay hoe mampitarika ny vondrona parlementaire UDR fanovana eo anivo ny filan-kevitra ambony ny tetezamita izay miarabanao tompoko